Mandregnesa, sokafy tsara sofinao sao dia tsy maregny raha fa vaovaon-drahako aty e! Ny fivondronan'ny tanora paroasy Antanimasaja eto Majunga et DJ Sniper de Madagascar manolotra ho antsika jiaby eto Majunga. Grand retour, Pasta Lion Mila Malandy sy Mad Max manafika raha Zulu igny. Iza no tegna jao? Basta Lion sa Mad Max? Dimanche le 22 avril 2018 rendez-vous-tsika à partir de 15 heures ary amin'ny Vanja Malalaka Oratorio Antanimasaja. Aza adino antsika zanaka Majunga. Anao koa mila malandy, rehefa maro malandy tsy maintsy mila kilandy. Antsoina jiaby ianareo amin'ny quartier Antanimasaja, Sotema, Ambohimandamina sy ianareo zanaka Majunga jiaby. Au platine DJ Sniper de Madagascar, pafa 3000 ariary. Ke sorato amin'ny kahie examenao sao dignanao. Basta Lion et Mad Max eto Majunga dimanche le 22 avril à partir de 15 heures ary amin'ny Banja Malalaka Oratorio Antanimasaja. Partenaire M3 TV, Bijoutier Sadek Majunga, Info Reza 032 45 05 61 ou 034 51 031 27. Tongava jiaby fa kabary koa eto.